Ankoatry ny voalehasy dia manana ny hoaviny ihany koa ny faritra Antsimo andrefana noho ny fananany ny barazy Bevoay izay andalam-pamitana azy amin'izao fotoana izao. Raha 5,000 hektara ny velarantany voatondraka hiakatra ho 1,000 hektara kosa izany amin'izao fahavitany barazy ny Bevoay izao. Raha namokatra 200,000 tonnes na vary izy teo aloha dia azo eritreretina fa io ohatra ny 250,000 tonnes amin'ny fikabary manaraka. Raha fijery an'izao fotodrafitrasa zao izay manambara mitraika efa ny fahaiza amin'ny fanjakana satria voafaritra tanteraka ao anatin'ny paikady natao dinanasa izao rehetra zao, ao anatin'ny valam-pamaritany ezaka atao amin'ny fanjakana izay hita fa misongadina. Manatombony lehibe amin'izany faritra Atsimo andrefana izay miezaka hanao izay vitany ihany koa eo amin'ny fanatanterahana ny PRD, programme régional de développement, ka dia mahazo minitsika fa io sondrotra ny vokatra atao amin'ny faritra Atsimo andrefana atao ato. Fanatsarana ny vidikasy no natao hoy ny lehibe ny faritra Antsimo andrefana nandritra ny fivoriana izay niarahana tamin'ireo tantsaha sy mpividy hasy mba ho entina hanatsarana bebe kokoa ny vokatra azo amin'ny taona manaraka izany.